orange manolotra ny fandaharana mampiala voly satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. mety be amiko. Trois bonnes raisons de choisir le meilleur. Des produits Sanifère, le meilleur. couche slippers couche atkisako. Andao internet na miaraka amin'ny Caprice Litchi Citrus, so cool. Motostore à l'Arby vous présente So cool. Ya faly manatitra ny araba ho antsika rehetra amin'izao maraina mahafinaritra ny andro latsinainy izao latsinainy fa voaloha sady voalohan'ny volana jolay ihany keo amin'ity latsinainy ity a tsenainantsika amin'ny fomba maketrikely sy afaliany zany volana jolay zany a dia miaraba malagasy rehetra aloha natratra an'izao andro latsinainy izao a dia miaraba antsika rehetra ihany keo dia miaraba ny ekipa malagasy ihany keo a izay miatrika ny kanina any ampitan-dranomasina any any Egypte any amin'izao fotoana izao satria dia tena afaliana tokoa no nataonareo omaly lalao nataonareo omaly tena afaliana ny tsenainy malagasy an'izany nitondra afaliana moa zany ny marimarina kokoa tena lafinaritra. Tsy arotro ny tsy hiteny nefa za masaika anao hoe efa zesta be zany hoe za vao miditra eo a dia zavatra teneniko voalohany hoe fa tsy hoe feona aigle zanao zavatra ho teneniko voalohany fa tsy arotro ny tsy hiteny amaly any dita amin'izay zavatra anankiray izay fa tsy fahafaliana fotsiny fa tena fahasambarana dita tsy hafaliana fotsiny fa tena hoe sambatra fatsapanao sambatra mihitsy ny anatinao rehetrarehetra amin'ny fosaina fa na sambatra daholo ary tena tsy vitsy mihitsy ny olona eny nafinaritra iny tena nafinaritra fa tena ohatrany hoe mbola mitoy izany fa inona miroapolo jona tena mbola volana jolay le izy fa ho sisy ny olona sasany hoe tena zay aho vao tena hoe fiera hatramin'izay nahagasy aho hoe zay aho tena fiera tena hoe tsy nisy mitapoka tsy misy fitsarambelatsy fa tena fiera hoe malagasy ka dia tena zay tsisy mihitsy le tena teniny a tsisy mitapoka mihitsy fa tena hoe fiera dia faly isika rehetra malagasy sambatsambatra mihitsy amin'izao sady fiandohany herinandro fiandohan'ny volana dia miandony zavatra tsara rehetrarehetra fa tena na tsy eo iarako hoe dia tena sady andro tsara androany na tsy eo iarako hoe tena sako miteny hoe andro tsara ranga androany andro tsara mihitsy androany ka andro tsara ranga zao eny ary ka dia miaraba antsika rehetrarehetra ary natratra ny herinandro vaovao e miaraba antsika rehetrarehetra ihany koa natratra an'izao volana vaovao izao isaorana indrindra ilay nahary fa mino fa tena tsy vitsy aminareo mihitsy nitondram-bavaka mangina tao am-potao an'ireny ekipatsika any ivelany reny mitondra ny anarantsika any Egypte any zareo amin'izao fotoana izao vavaka mafy mihitsy ao am-pao hoe inganendro dia tena misaotra anazy tsika fa tena azontsika ihany aloha zany iny a vitantsika iny matitra anankiray a misaotra anazy tsika fa velonaina ihany koa afaka miona miresaka tahaka izao eto amin'ny Sokol dia petraka amino avy rehetra betsaka mihitsy ny publication maly zay hoe be da be malagasy mitondra bavaka an'ity lalao ty raha gama tohatry reny ny vita amin'ny malagasy a miray fo miray saina amin'ny ekipitsika dia zay ny tena zavatra mahafinaritra naiza toerana naiza faritra maly dia ny fety avokoa zany publication tao Facebook zany mangony fotsiny hoe aty aminay fety be aty aminay zao a satria mampiray malagasy any koa le baolina kitra hoe tsy manino zany na mitovy na tsy mitovy hevitra amin'ny fiainana na mitovy finoana na tsy mitovy finoana mitovy hevitra politika na tsy mitovy hevitra politika raha ina tao anatin'ny baolina kitra avokoa ny rehetra sady ny tena mahasambatra le izy ao anatin'le izy tena hoe zao fo tsapantsika le tsapan'ny olona azonareo hoe le tsika le makamaka firenen'olona reo foana rehefa ohatra izao satria mbola tsy tafiakatra mihitsy tsika zany dia miara-paly amin'zareo rehefa mba tafiakatra naka zareo tsika dia miara-paly fa zao tsika tena faly amintsika rehare amintsika faly amin'ny tena fa tsy ny an'ny hafa raha ny baolina angamba no commentaire manokana hoe dia ianona namono
te ihany nanao an'izao niangambany aloha ny tena teneniko dia rehefa fifaliana sy fahasambarana sy ny fiarahamonina nafinaritra satria efa niara-nahita niara-nijery daholo tsika omaly dia niara-nahita fa zay fa 0-0 le izy 0 aloha ny baolina raha manareo zay tsy nalala 0 aloha zay tsy nahita sy hoe tsy nahita fahita lavitra noho ny asa mandrarazy nataony a misy sarina skôro any ao ry Erika afaka alefantsika eo a score dia efa misy sariny Carolus mihitsy eo avelany eo a manambara fa 0-0 ny baolina 0-0 ny baolina malina avintsika tamin'ny salanisa roa moa zany zareo Nigeria raha hoe nihevitra ny tena hoe andrareziny baolina kitra ihany koa zany Nigeria zany a ary efa ely zany no fatapoko fatapirenena mondial foana zany hoe tena efa mahay zany ekipe zany nefa tsy napozina ary nandiso ny pronostikany rehetra na malagasy ary be da be nanao loka ady vola tamin'iny a naka Nigeria tsy tena be da be nameray a Madagasikara mameray moa dika le mameray dia zao raha ohatra hoe aotra sy aotra ny lalao na hoe sahala dia maresy Madagasikara am'le hoe mameray fa zareo zany meritrehitra ho tatatataka ny skôro zany hoe resany amin'ny 0-0 any malagasy dia ho resy fa zay nefa hita ny matetetika teo aloha teo fa mivoatra ny zavatra rehetra mivoatra ny olona mivoatra ny fiainana mivoatra ny teknika sy ny rehetrarehetra poatsatroka ihany koa ny mpanazatra sy ny ohatran'izany fa zavatra tsikaritra ihany koa tao anatin'izay rehefa hitanao zany fa ne tsara le hitan'le mpitantara baolina kitra le amin'ny teny frantsay le jerevantsika aloha zany hoe ne tsara tena incroyable hoy zareo ny fivoarana sy ny nahatongavantsika teo amin'ny toerana io akory ary dia efa manomboka misabatitaka amin'izay izy hoe malagasy sa malgasy efa tsentsony hoe ka tsika eto zany mila mifanaraka hoe malgasy sa malagasy fa zareo any ary efa manomboka misabatitaka ihany koa mahafinaritra satria nary zareo mpitantara tena marina mihitsy zay fanamarina teny Mikael zay fa tsy napoziny zareo le izy ary nanomboka teo izy a lasa naka ny côté malagasy kely tao anatin'ny fanohana hoe ary tsy napozina raha hoe nieritreretina ho petite équipe itony malagasy itony a ay tena mahavita zavatra goavana be ary mila trandrahany zany zavatra zany fa tsy takotakomana any ambadika any ny andrarezina ny zareo nigeriana ary zany hoe efa tena hoe nampianariny malagasy tanteraka ohatr'izao fanaovana baolina tena nampianariny napetraky malagasy mihitsy ny lalàna tao anatin'ny baolina omaly iny hoe izay ny manao ny baolina io izay mandrafitra ny baolina io niezaka ry zareo omaly fa mahay mpiady tsatoka azitsika Adrien moa zany efa tena tsy haika ekipa rehetrarehetra atsika tena zao kosa nefa ny azadiny fa andrano avy eo anko tiana vao amin'ny alefa barea zay tafatafa eto anko anao analizy ny baolina hoa maly sy ny vita hatramin'izay ny baolina telo ny atriany malagasy teo a eo anko ny tombatombana sy ny hoe izy avy ny ekipa mbola hifanandrina amintsika amin'ny ampavalon-dalana moa zany a zay mbola atriany malagasy moa zany voalohany ao anatin'ny vondrona be aloha tonga dia tsara manamafy an'izay a leader du groupe eny ary fa loatra idita fa tsy mahasakana atsika tsy lalao eto amin'ny sokolona ihany koa zany a ny zana-pandarana rehetra dia mbola ho alefa eny atsefatsefa ny resadresaka iarahana amin'ny tiana avy eo amin'ny alefa barea ary ny lalao ihany koa dia mbola mitohy atrany ao lalao atsika caprice letsindray no mbola tsy maheno le micro ao angetsedrako le power where is the power of love aloha madevy Supper of love is not. Eny ary ka ny lalao atsika amin'ny tian'io ity manao hoe fanontaniana mipetraka zany eo amin'ny page Facebook ny Cool TV FM manao hitantsika an'izay lalao resahako izay dia ny fanontaniana mipetraka hoe firy ny tsiro caprice misy dia misy safidy eo misy safidy anankitelo eo enina ve hoy izy sa 5 sa 4 fanontaniana averiko indray firy ny tsiro caprice misy enina 5 sa 4 alefanao eo ambanin'izay sary zay zany satria io zany le sary ho anareo zay misy sary ao io zany lay sary io lay sary hitantsika ao amin'ny page-ny Facebook ny Cool TV FM dia io no commententsika rehefa mitsidika an'izay page zay ianao dia ny valiny marina nataonao eo ambany eo azadonoana foana amin'ny manao j'aime ny anatsika ny page ny Cool TV FM satria raha mamarina ianao nefa tsy nanao j'aime satria savaina mihitsy io zay tena misavasava amin'ny Facebook nareo mihitsy dia raha tsy manao j'aime ianareo dia verimaina ihany lay valiteny marina zay natao teo amin'ny commentaire io ka manomboka izao dia efa afaka milalao
inona ny loka hozy ianao de Inona mahazo aloha ianao? paka ny olona anankiray am'le caprisy letchia fa vao amin'ny le ngeza indrindra le format 1 litre et demi moa zany a mahazo paka olona ray olona roa ndray no tsara vitana am'ty anio ity ka zany hoe izy aminareo no tsara vitana androany de ndao ilalao iaraka aminay ndray fa betsaka zany pakina caprice letchia zany tsy lan'olona ray zany a tsy maintsy fianakaviana sy olona maro mihitsy miara-mifety am'zany miara-makafy ny baolina moa zany miaraka amin'ny Paris Madagasikara. Ekaro, ekaro. Jerevantsika ihany aloha nefa ny mety ho toetry ny andro hamantarana ny miandry amin'izao voalohan'ny volana Jolay 7 izao atao anatin'ny degré K. Ia, 2 degré no mampanambandritra raha eto Antananarivo no resana ary 20 degré kosa no maripana ambony indrindra. Ibalika ny masoandro amin'ity anio ity aza manahy ianareo fa de mitohy foana ny hafaliana mitony tsikitsika afaka makafy azany hafanan'ny masoandro izany isika androany sy ny hazavan'ny masoandro. Ifandimby kely fotsiny rahona sy masoandro ny tapa-maraina somary alefadefaka nefa zay rahona izay a manomboka any amin'ny mita tao vovonana any de efa tena ingaingaina ingabe masoandro ka hatrany amin'ny masoandro miletika any satria any amin'ny 5 ora mahery 3 minitra no iletika ny masoandro amin'ity anio ity zany hoe mbola ahita masoandro foana ianao mandrapiletika zany a tsy ho semandrahona mihitsy a mitoy ny hafaliana sy ny fankafizana ny izay a valin'ny baolina omaly izay sy miaraka amin'ny caprice moa mazava ho azy a de amamina amin'ny fiainana foana izany azadio milalao amin'ny page Facebook ny Kolo TV FM raha zay mahakasika mety ho toetry ny andro a azahoanao a pak am'le 1 litre et demi ny caprice letchia zany ny lokatsika an'ity anio ity ireo anankiroa ireo zany no azon'olona androany ray mahazo an'ity olona anankiray kosa mahazo andry ankilany ry azadio manao j'aime amin'ny page Facebook ny Kolo TV FM eo ihany koa ny valim-panontaniana hoe firy ny tsiro misy amin'ny caprice de voalohany enina ve sa 5 sa 4 safidy ray am'ireo any fa ray am'ireo any valo marina fa tsy izy 6 5 4 soratanao daholo de marina fa ao le valo marina fa mila exact le izy betsaka nareo mandrendrara am'izao maraina zao fa na izany ary mbola afaka manam-potoana lavalava nareo any amin'ny farany fandaharana any no ho sarehantsika izay pak izay ka izy aminareo indray no tsara vitana amin'ity anio ity trizika fiarahana de satra aloha zany hita le but eto fa retourne tsy mandeha fa aloha tonga de sara aloha nalefa aminareo reto avy ny sarisary hitahita vao ina moa zany vao azo capture moa zany resaka hoe ny fety be teny amin'ny tanàna tany de 00 le izy aloha ny soratra ao ambadika ao ry erika sarin'olona hita amin'ny fetifety teny velan'ny teny reto ireo avy izy ireo raha mahita nareo tokantrano fety be nanerana nosy tany ivelany tany ary de nisy an'izay ihany koa fety be izay fandresena ho an'ny barea ihany koa sa amin'ny vidéo 5 heures ohatra hitanao de alefantsika kely ary any fandresena ho an'ny barea tany nosy be tany donc jeretsika
Agnisan'ny magnaraka lalao ary miray fomanonga i Bariany Madagasikara ny vahoakany Nosbe. Hafaliana tsy ombitratra naray ny karnavaly, pipipo, siosioko, filanjana sainam-pirenena malagasy nandesy ny vahoaka naneo ny hafaliany tamin'ny fandresen'ny Bariany Madagasikara ny kamisy 7 ny volana Jona 2024 alina teo. Mahatsapa ny mpitia baolina kitra sy mpagnaraka ny kanina 2024 ny vahoaka ito Nosbe fa azo lazaina tsara fipetraka sy tsara toerana i Bariany Madagasikara mandritra ny kaniny 2024 ity. Tafaverina zay telo minadamy rabany minitso enkeo. Salama. Ny afaliana. Misy hoa firy alina manaitra anaby atsy. Ka ny anay za koa rehefa natory amin'ny firy alina marsy dia mbola misy manao ihany zao indray nanaitra anay fa miraika ambin'ny folo sasany ihany misy manao tamiko dia taitra fetsy be mihitsy raha ny tanàna hoa fa midodomy isam-baravarana mihitsy mivoa sy ny sisa tena hafaliana tsy mbotratra dia niny malagasy rehetra mihitsy makasitraka amin'ny firaisan-kina mahafinaritra mihitsy izany rehetrarehetra izany dia mampirisika hatrany ny ekipantsika makasitraka ihany koa ampikarakara ny kitra malagasy isa-tsokajiny sy isa-karazany rehetra dia manohana hatrany izahay hatramin'ny ankizy kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra manohana daholo mahafinaritra be tsy lahy tsy vavy tsy antitra tsy tanora fa dia manohana dia mahafinaritra ilay firaisan-kina tena mahafinaritra tena nampiombona antsika mihitsy ary hatramin'izay niainako efa 4 taona zay ry dida tamin'ity indray mitoraka ity tsy baolina ity zay vao tena hoe tena nakafisy tena hoe niainako sy tsapako be zany ny fidirako ao anatin'le zavatra na dia tsy anatin'ny tontolon'ny baolina kitra loatra azy fa zao vao manomboka mahasy kelikely ny hoe fa maninona dia rehefa maninona dia corner sy rehefa maninona dia coup franc dia mahafinaritra zany eo ihany lafiny teknika fa le fiombona po sy fiombona tsaina mihitsy ny firaisan-kina ao anatin'le izy za mino fa anisan'ny hery lehibe nentin' zareo ekipany Bareza ny firaisan-kinantsika malagasy zany fanohana ny eny tany any Egypta moa zany dia mino mihitsy efa anisan'ny hery lehibe ho an'zareo zany ka mbola andao anome an'izay hery zay tsika hiaraka hivondrona sy hiaraka hifanohana anatin'izay ekipany Bare hiakatra any amin'ny mpivalindalana izay tena faly tsy misy ohatran'izany hitantsika reny moa na lefa nyseto ihany ny ampahan'izay hafaliana izay fa naneny an-dalana eny roa ilaingo ny tatitra nandeha ody izy malialina avy nitondra avy nanatitra an'ireo mpanao gazety sy ny sisa dia rehefa mody any an-dalana hoe izy tsy avelan'zareo tsy mena lalana ianao raha tsy manao sinina ohatran'izao fa misy miteny mihitsy vai aloha fitaratra alefa dia manao an'izao ianao dia zay vao mandeha mody zany mandeha eny an-dalana eny fa fety be ny eran'ny tanàna ka mahafinaritra tena mahafinaritra le fiarahana mahafinaritra ihany koa le fandresena ary ninona atao dia ohatrany mety zany hoy miora za midimy sy folo nalaina amin'ny efatra sasana dia efa vonona nefa ny isan'andro alaina midimy sy folo zany efa miantso ny chauffeur zay vao miomana amin'ny efatra sasany ozy izy dia efa vonona koa izay indray tamin'ny maraina za ozy izy le bus na dia 5 izy na dia 105 haike le bus ke tsy tonga teto fa niodina tariany 67 fa tsy naninona fa naresiny Barea dia nandeha verina fotsiny dia mety daholo dia nandray ty voloko tanareo ty somary manao zao fa tsy maninona fa maresiny Barea dia somary miakatra ty dia vita ty fa tsy maninona maresiny Barea dia na ohatr'izao ary dia tsy maninona daholo rehetrarehetra zao ka zay le teny gaila hoe tsapatsika zao nitsapale vahily mijery bola le any amin'ny club ale maka Barcelona maka satria amin'ny ekipany dia any amin'ny taniny dia faly ry zareo dia tsika nefa ny aty Madagasikara faly amin'ireny maika fa hoe tena ny antsika ny maharesy mahavita lalao tahaka ohatr'ireny tena faly hafaliana tsy ny azo lazaina hoe andrarezina mihitsy ihany koa ny fanandrina tamintsika nefa reny ny vokatra
mahafaly daholo k izay nga hoe le baolina koa boribory fa eo vitana fa eo ihany koa ny fihazana atao anatin'ilay izy a eo ny vokatry ny fisasarana zay vokatry ny fisasarana daholo zany mantsy matetika io resaka fanatanjahantena io ohatry ny jereny aty ivelany fotsiny hoe zao fa atao ambadika reny inge ka dia zavatra tsy zavatra kotrana tsy kotrana fanamboarana ny saina fofanahy ny vatana rehetrarehetra mahafinaritra izany dita fa dia makasitraka ny rehetrarehetra makasitraka ny rehetrarehetra ary mbola mampirisika amin'ray fofanasana ihany koa amin'ireo ekipa malagasy ireo eny ary ka dia vita ny atondroa ilazana ny atao-po mbola mahaveo ihany koa itiana rehefa aveo fa hoy izy tena tsy hery mintsony tsy aneo an'izany hafaliany zany dia fa sara tongava rapisy dia miakatritsika rapisy dia hoaveo itiana sy ny ekipa ny aveo amin'ny alefa bare moa zany araka nadiady sy araka iteny izay hevitra sy araka iombona hafaliana atao anatin'izay baolina omaly alina izay dia mino fefeny andarana izy fa mety embouteillage fa tsy maninona zany fa mareso tsy maninona makatsitaitra koa tsika indraindray mety zany eny ary any misy any koa mitsigerina ary mihitsy rehefa andro tahaka izao indrindra fifendohan'ny volana ohatr'izao menanao nga many fitenena afaka fotoana fio fa akantiry ty vetivety misy raha be dia be ao dita za manay anao ivakiarana misy zao ao anaty clip gasy andana jerevika elo ambadika eo nge dia ao izy zao raha ohatra ka fa nazanona tsy zany ary hira karazan-droa zany mandeha aloha amin'ny anio ity dia eo ny hira ny bare mazava ho azy fa andro iraisam-pirenena ho an'ny gadona rege ihany koa amin'ny anio zany hoe ny voalohany volana jolay tahaka izao no ankalazaina an'izay andro iraisam-pirenena ho an'ny mozika rege izay dia tsy maninona alefantsika fao ny rege misy karazany maro zay tianareo ao daholo izy ho an'ny mozika rege voalohany fa kotrany izay hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny mozika rege izay nanina moa natao tamin'ity anio ity satria raha ny tantara dia hoe mitsingerina an'io zany no namoronana an'izay hoe zay karazana mozika izay zany dia zay natonga an'izy hoe ny voalohany volana jolay tahaka izao no ankalazaina ny andro ny rege fa akoatran'izay dia andro ihany koa izy ity ho an'ny andro maneran-tany ho an'ny bandeau blanc iadina amin'ny fahantrana bandeau blanc contre la pauvreté inona le bandeau blanc le bandeau blanc io dia mariky ny action mondiale contre la pauvreté io dia ao anatin'izy io moa zany misy mivondrona maromaro association fikambanana sy ohatran'izany miady amin'izay fahantrana izay fa akoatran'izay dia mitsingerina an'io ny andro nahazahoan'ny Somalia ny fahaleovan-tena tamin'ny taona 1970 ny Somalia no nahazo ny fahaleovan-tena dia mbola hoentinareo ho an'ny Somalia amin'ny ity anio ity atao anatin'ny fandaharana sokola ny amin'ny tour du monde fa akoatran'izay dia Burundi ihany koa dia mitsingerina an'io ny andro nahazahoany ny fahaleovan-tena fa tamin'ny taona 20 sy 700 kosa ny an'ny Burundi 20 sy 700. Ina ihany koa ny azo resahana nafatesan'ny Luther Vandross tamin'ny taona 2010 dia mitsingerina an'io ihany koa izay nafatesan'ity mpihira malaza ity izay. Ny mitsingerina kosa indray ny andro naterahany ary raha ireo olo malaza any ivelany any Lady Diana ao anatin'izay tamin'ny taona 20 sy 700 no naterahany Lady Diana dia raha tsy ahifina moa zany no lelozam-pifamoivoizana anazy azy maty tamin'ny taona 7 sy 700 ity prince vavy ity fa akoatran'izay dia i Pamela Anderson ihany koa mitsingerina an'io ny andro naterahany ity mpilalao horonan-tsary amerikanina ity no efa nalaritra ihany koa izy nisy fotoana malaza tokoa amin'ny tratranyio tamin'ny taona 17 sy 700 no naterahany Pamela Anderson. Ary farany amananantsika azy dia i Liv Tyler tamin'ny taona 17 sy 700 mpilalao horonan-tsary amerikanina izy zanaky Steven Tyler izy Steven Tyler izay ao anatin'ilay tarika Aerosmith moa zany no tena afantarantsika azy dia zanany nalaza tao anatin'ny horonan-tsary Le Seigneur des Anneaux ny Père et Fille sy ino ty napotomany any rehetrarehetra ty ihany koa tamin'ny taona Armageddon tamin'ny taona 17
sy 700 no naterany Liv Tyler. Zay ny éphéméride atsika ho amin'ny anio ary dia miaraba ihany koa ireo rehetra izay manana tsingeritaona amin'izao fiandohany ny volana jolay izao atratra ny volana ihany koa tsika rehetrarehetra dia ho tsara sy ho tomombana daholo ange ny zavatra atao amin'izao fa fitony volana anatin'ny taona izao. Olona anankiray izay mankalaza ny tsingeritaona any amin'ny tian'io ity tsy iza izany fa hifanantenana Ramananarivo mirary soanao hatrany ary dia miarabanao amin'izao tsingeritaona nateranao zao dia miarabanao tonga soa ihany koa dia tafitasoa amin'izay tanjona ireny. Ie, Burundi moa izay lavintsika tamin'ny salanisa raino ohatra tamin'ny fanadrina malagasy tamin'ny lakamisy teo dia efa anisan'ny ekipa misy anay koa satria efa moins 4 be zao ny point Burundi laviny Guinée ihany koa i Burundi ka dia tsy tafiakatra intsony zany ny Burundi fa vitatreo aloha ny lalaoany ao anatin'izay kanina izay. Miarabana koa zay ihany koa nanao na fijerevana baolina? Nafotaka. Ka tena nisy fotaka mihitsy? Ay, sakafo nafinaritra. Nafinaritra ny fijerevana baolina dia nafinaritra ny fijerevana ny baolina faharoa koa fa satria tsy ny baolina voalohany ihany nijerevako ny baolina faharoa mba hahafantarana hoe ahoana sy ahoana indray ny situation'ny izay miandry ny Barea manaraka zany fa ny zavatra hitako fotsiny hatramin'izay sy ny zavatra niremarkeko tsy hoe manavakava-bolokoditra na manavakavaka geografia fa ry zareo arabo ohatran'ny sady miseho arbitre no miseho mpilalao na izany ary dia mila mitandrina isika dia mila mahafantatra hoe ahoana ny zavatra tokony atao amin'izay rehefa sendra miatrika andry zareo zay. Tsika tsy matahoany tsika dalo ihany natahorantsika zay moa le plaque ao Facebook ao fa sisa zay tsisa tahorany masika atsika dia tsika mamparefa volona rehetrarehetra fa ny zavatra ny vorona manidina teny amin'ny abakabaka ary naripany daolina tongotra tao no ny alohaitsy sy ny rehetrarehetra voro mahery mihitsy ny tsogesy ny farany ohatr'izany izy fa io zany tombatomba na baolina boribory ka tsisy mahalala an'izay valiny ampitsiny rehefa avy eo zay mihitsy ny tena mbola nahazendana sy nahagagan'ireo mpitantara baolina sy mpanao analizy na baolina moa zany tany Ampitan-Dranomasina tany tena gaga mihitsy ny tenako nahitandry zareo hoe tena variana ny ara-variana tamintsika gasy ihany koa satria na isika ary variana sy sodoka tamin'ireny match amical zay netrehan'ny Barea reny dia ohatrany hoe resitsika tao anaty match amical dia tsy hanao firy ireo Barea ireo rehefa tonga eo fa reny ny vogadalao reny reny ny zava-bitany reny. Ary lesy mahafinaritra eto mpipetrahana eto ny tonga saina tampoka le izy mety tsy any amin'ny baolina ihany na hoe firesakinany malagasy rehetra ihany mety hisy fiatraikany amin'ny resaka fizahantany ohatra tsy misokatra amina zavatra rehetrarehetra zany misy fiatraikany be dia be amin'ny firenentsika mihitsy zany iny reny baolina izay nivaliny reny lalao reny na eo ary ange mety mikoropoka daholo zany ilo fa inona le Barea satria Barea moa zany tena afantarany zareo any ivelany azy fa tsy le Barea loatra inona le Barea mety miova mikaroka hoe aiza aiza tokoa zany Madagasikara fa le Barea hoe inona anarany inona renivohitra sa inona sy inona mety mikoropoka daholo mijery hoe fa ahoana dia mba varavarankely misokatra indray ho atsika zany iny lalao iny mahafinaritra. Tena mahafinaritra mihitsy. Any amin'ny article maro be any ivelany any zao feno Barea feno Madagasikara mihitsy manokatra internet ianao dia feno manokatra daholo ireo tranokala malaza tranokala-mbaovao rehetrarehetra any andafy any manokatra ho atsika avokoa. Koa lasa malaza. Ie lasa malaza hoe ozy izy mihitsy zareo le mpanao fanadihadiana hoe mety danse-tany kanina iny amin'ity 7 sy 10 ity le ohatran'izao iny mety danse-tany kanina mihitsy iny. Ka alefa aloha dia efa be da be nakaniny hoe alefa Benin, alefa Algérie, alefa be da be nampiasana zareo hoe le dikan'izy mihitsy hoe alefa iny moa rehefa resanesy misy hoe tamin'ny sabosy teo ohatra le vamosy any hoe vamosy à la plage sy ohatr'izany lasa nampiasain'ny malagasy maro ihany koa iny dia lasa iny ndray zany zao na ny ekipa malagasy ary angeny teneny mpitantara mihitsy tena tamin'ity kanity reto ekipa reto no tena nanisany namoaka surprise indrindra. Kely histoire hoy zareo zay fa zany hoe mahafinaritra ihany koa maheno hoe any amin'ny kianja zareo any ivelany ihany no hahenonao hoe dia anehoanao izy reo tsy miteny reo aleo misy an'izany zany ao sa alefantsika zay foka daholo vozy lahy fanapirima tamin'ny 26 mariala vao foka daholo
oay 26 faharoa tena vola tsika mihitsy ty volana jony ty a raha nyrefesina ny degré an'le izy a tsara ny degré an'le hoe tsika nandresy Burundi fa tsara koa ny degré an'le alina mbola tsara be azy tsara fa tsika tsy nateo anivony Fa tahotra tsika teo hoe aloha falytsika teo aloha fa zao tsika sambatra le izy fa tena zay hoany ny olona hoany nanao analyse de hoe tsika ngina namanao sahala am'ireo fotsiny ary de efa tafekatra foana nefany a ianao rehefa anaty fifaninana zany heritreritra ny lohany ianao fa tsy heritreritra ny faharoa zany mihitsy tsisy olona ka hoe ifanina de za ikendry tsara am'le 3e place fotsiny am'ty aizany kokoa ka zany mba zay tsika tsosy tanena fa de leader du groupe tsika zany zao mais c'est incroyable tsisy farany ele vaza mais c'est incroyable mandeha de kely baolina mais c'est incroyable hoe mbola tenendreny le petite équipe misy teny tsy aposina raha tsy niteny an'izany tsisy fitenenana teny kely izy ka miteny mbola nanao analyse izy hoe nieritreretintsika osy teny reto hoe petite équipe reto malagasy reto kay tena namoaka surprise be ho an'ny mety tsy nitovy koa ny fahita lavitra jerentsika zay koa ny raha afrikana ny tantaran'le izy de mety tsy nitovy zay na tonga andeha izy ye mahafinaritra zany rehetrarehetra zany reto fa zao na zany na zany ary misy lalao hoe tsika ifaliana izy trona jus mahasipaka ray mihitsy ianao a mbola ampy raha iandrasanao an'ny 8e izay a pakana letchi citrus izay raha mbola tsy nanandrana de andramo de zao a de tantarao anay hoe manahoana ny fahitanao an-tsirony vokatra malagasy soma tsara mihitsy izy ireo ary de tena mahafinaritra mihitsy fa am'izao tena asa tokony atao 26 foana ve fa ahitana sainam-pirenetsika za zany tena tsapako mihitsy ny tamity ty zao na hatramin'ny caprice ary io misy sainam-pirenena malagasy ny entana rehetra eny tseneny ohatrany hoe tena fiera fa malagasy nanome fitiavana mihitsy za zao mihitsy koser mbola malalao arendrina reo olona zay tena hoe mampiroborobo ny mahamalagasy ohatran'izany anisan'ny faly ihany koa izy faly daholo tsika menakave eka de hozaraina aminao io rehefa avy eo tsy dio ny page ny Facebook ny Kolo TV FM ahitanareo any izay fomba filalao izay sy ny fepetra rehetra moa zany a manao ny fisariantsika avy eo kahoana ahoana lefa ve le ndao azy alefa misy pepsa satria latsinainy misy ny pepsa misy pepsa ao a misy ny pepsa ao ye alao ary tonga de asaontsika an'izay fa ye ho avy eo itsina rehefa avy eo fa ambadibadika ao izy mba hiaraka ikorana sy araka aneo ny heviny ihany koa ny hafaliny amin'izao fandresena izao aleo sitsika pepsa re mba ilaina mapetsy batana sady mba ilainy zany hoy aho teo hoe na le hitanao le za zany tamin'ny niditra tary teo de ohatra na le fiazakazaka ohatra ny mieritreritra zany aho hoe le hitanao le remplaçant hiditra de na fiazakazaka ohatra mieritreritra zany hoe azony caméra avy de fiazakazaka andao sika iaraka amin'ny cousin pepsa ihany keo amin'ity an'ity exercice ciblé izay no avohitra ao anatin'izay pepsa hoarantsika izao izay ndao azy moramora hita be mihitsy kelikely ale atap somary afotra kely ny loharikany plié genou moramora tsy atao ngeza be fa atao kelikely encore hanche droite gauche de tonga de circulaire droite gauche ataonareo deux sens la mouche encore épaule la tête pas trahie encore Bon.
secours. Fan pas du corps, foot na file droite, gauche. Très vite, down. Ohatrany makabana mandaky reny. Alefa makatety. Atseho mafy zay fa tsy eo milany. Zay ohatran'le teo fa tsy eo fotsiny dahoary doblena tan manomboka atsika dia manisa roapolo. Zay manisa roapolo ndray zao. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tsy misaoty ambony 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, croise, down. Dance. Down. Roupole. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, croise. So, 1, 2, 3, 4, saute à gauche, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Out. Course, down, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 vite. So, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, vite. Passez derrière. Repos, repos atsika tsy zao. Tsy hoe repos tena repos fa zao ny repos atsika. Awary. Mba mangataka ny nareo menata. Tapitototra. Gaela mitetika ty. Vita mitetika ty. Zao. Makanaizy vita ty fa voataka indrindra. Dia enjana tsara ilay tongotra ny arina. Fa ty tongotra aloha ty tsy enjana. Ty fili eo. Dia iny mienjana. Ty zao, dia ty zao. 2, 3. Makanaiza ty fa voataka indrindra ty tankatana. Makanaiza ty fa voataka indrindra gay. Aza enjana ny tongotra gay ery. Tsenjana ny tongotra. Tsenjana. Pli. Fa izy fotsiny alavaina. Voilà. Roapolo nisany. Firy zay. Roapolo. Tsenjana le tongotra aoriana.
tsy équilibre fa nombre folo ty de folo ty ny totalany izany deux de ataovatra niny ilany 3 zay tadavina équilibre 4 5 6 de tavina ny équilibre 7 8 tiandasaty 10 asa maiky miandry eo io tongotro io de mipetraka de miandry eo io tongotro io de mipetraka ao repotsika zao aloha repotsika zao aloha ye repos koinany atrano zao ao Chance though. Chance still anti, they can't still anti. Down. 5, 6, 7, top. 1, 2, 1. Wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. How you like me now? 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 Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. Got it. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. 8, 9, 10, repos. I got it from my daddy. Ano makanan? Awe? Listen, my papa was a Superman. Hey, 그대로 받아왔어, come on, man. Let's go. Bunna. Deuxième série 30. Allez, deuxième série 30. Squat. 1, up, 2, up, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. I got nothing but love for you. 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 Hey, Santara, Paye. Boo. I got nothing but love for you. Wow. Pas tout à fait, hein? I got nothing but love for you. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Squat, sit up, look now. Down. Go. Set. Stop. 1, 2, stay down. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. I got nothing but love for you. I got nothing but love for you. Squat sous ta foot, 25. Deve fazer a batida squat. Te tirei na pista.
fa le nelina fe lam sao down kunna fe go 5 6 7 kalian sarà di dan di direction pour continuer Lualca yes 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 Vita merci Gaël down stum nan fe Keri kam sit na fe na re wa deta dem char de mani na kipu au nila no Daw. Surmai tsara aptirna kipa kya tau le karta ne milan silence footun tum go 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Vita Mandendeo for this So full chicken activité de full repos. Tereva fendaya repos en activité full repos. Tereva fendaya on étire. Ah dawar vite et vite ton full Allez 20 activités top 1 2 3 4 5 6 7 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Non. Tande menasare famakatewa. Ne famakatewa rewa. Plier na lu, plier lu. Et dérouler le dos. L'ouvre. Tanan. Go. Tunga tem tuitsika. Étirement. Allez, 1. 2. Down. Havenandai. Tazumna mafan loalika, stumna mafan aminareo loalika. Dia atao mahitsy tsara ny lamosina dia avadika tiana kibo nilany dao alavaina tsara ny lamosina ao tiana kibo dao zao apetrakinareo eto ambony feno tongotra tandremo ho an'izay tsy misy équilibre afaka mipetraka ao eny anankiray aminareo manandrana mipetraka dida zay ohatran'eo ataony dida io zany raha ohatra ka manandrana mipetraka ao nilany eno very dida eno aty yes ok mety dao allez hop hop Bijouterie Pansou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Bijouterie Pansou mividy volamena, téléphone 034 54 816 18 na 033 79
830 63. Mitondra karapanondro. Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakaranay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne. www.leaderprice.mg. Hexagone, vos achats high-tech, sans prise de tête. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. 3 bonnes raisons de choisir le meilleur. Des professionnels à votre écoute. Sanifère. Du choix, des nouveautés pour tous les budgets. Sanifère. L'envie d'avoir le meilleur. Sanifère, le meilleur. Sanifère, le meilleur. Ny kitro dia fanatanjahantena fampiasana baolina boribory miray 70 cm. Godasy no entina milalao. Mpilalao raika mivono ny ekipa iray mikatrika eo ambony kianja maitso. Tsotra be, rehefa mandaka baolina dia milalao kitra. Tsy iray ihany karazana kitra. Maro ny fomba filalaovana azy. Orange manohana ny karazana baolina kitra rehetra. Orange. Slippers, slippers, couche mety tsara ny zaza. Slippers, Hafakely, sosina telo ny droka tsara. Tsy miparitaka, hidiny mihitatra. slippers, slippers, malefaka sady manitra ery. Ny akora malefaka sy manitra ao aminy dia iarovana ny hoditry ny zanako. Slippers, slippers, sambatsambatra ery izany zanako izany. Couche slippers, couche atokisako. Reto ity misy vaovao, savony spesial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Tena spesial tokoa satria vita avy amin'ny menaka natoraly. Lamba madio ny tanana mandina. Fangaza ihany, mandaitra tsy fanasana ny kojakojan-dakozia ihany koa ny savony spesial. Jereo angiza ato izy aza miandry ny intsony, takeo eny amin'ny varotra mahazatra anao. Savony spesial, safidiko amin'ny fadiovako. Manana zony ankizy rehetra maneran-tany. Mila reny salama izy ary fitsaboana raha marary. Mila kopia naterana izy ahafahany mianatra, mifidy sy mitaka ny zoany tratra izay. Mila misakafo, misitraka raha misotro madio ary mitafy. Mila olona pia, mila fanabeazana ara-tsaina sy ara-batana. Mila fotoana sy toerana ahafahany milalao. Tokony sitraka foto-drafitrasa toy ny sekoly koa ny ankizy. Ilainy ihany koa ny misitraka tontolo iainana madio, ny miaina ao anaty fandriampahalemana. Tsy maintsy arovana amin'ny herisetra ny zaza, arovana amin'ny fanararaotana samihafa ary tsy azo atao fitaovana hitadiavam-bola. Tsy maintsy arovana amin'ny fanambadiana sy fitondrana voaka diso aloloatra. Tsy maintsy arovana amin'ny loza voajanahary ihany koa. Tokony hanan-tena ho avy mamiratra ny ankizy tsirairay avy. Adiditsika rehetra ny manan-tanteraka izany. Tadidio, manana zo ny ankizy ka atsao.
vokaly ny olona zazitara. L'étudiant za rehefa mianatra. L'étudiant za rehefa mamorotsiry. L'étudiant za rehefa manao sary. L'étudiant za rehefa miantsena. L'étudiant za rehefa mamorona. L'étudiant za rehefa milalao. L'étudiant za rehefa milalao. Stylo l'étudiant tsara bika, maharitra, mahatsara soratra, sady tsy mitakosina ny soratra, sady tsy mandoto tanana. Ny l'étudiant dia manana fitaovana maro samihafa ankoatra ny stylo, fitaovana fampiasana ampianarana, ny fitaovana fampiasana birao, maro azo safidianana. L'étudiant, satry foana ny oratra. Zay efa tamin'nytsika miarabantina vao amin'ny alefa barea tonga eto amin'ny sokola vao maraina vao alina mihitsy ary izy de efa hoavy maraina tonga ny fo maraina avy nanao na fifoazana tamin'iny alina iny somary mbola nakamamin'ny fandresena mantsy. Ie miarabantsika rehetra any an-trano miarabantsika eto amin'ny plateau tena faly loatra, tena faly zay angamba no azo amehezana le izy satria ela na azo vokatra ohatran'ireny ihany tsika malagasy ary izy tsy hoe tsy napozina fa tsika angamba ataonao ny matsina efa nanana daholo fahatokisana hoe horesintsika Nigeria zany na dia hoe mitady isa ray ary tsika dia tonga izy iny miarabantsika malagasy rehetra fa tena ndray fo tsika tena omaly tena hita hoe ndray fo ndray saina tena hoe nanohana ny bary hatramin'ny farany dia tena reharehantsika izy dia aoka ho tazomintsika izay fanohanantsika ny bary zay na roviana na roviana. Tsy efa mibetsaka ve zao ny olona manoratra laranao amin'ny alefa be tena tsy afeniko ty fa tamin'ny lakamisy nandeha nakeny villa teny nanao ale akanjo fanamina ohatr' zao dia nisy nanontany be da be dia nomeko numéro an'ity aloha le olona fa mialatsiny aho fa tsy haiko ny akony avy eo hoe nisy any maro. Nisy nandefa SMS anaky 5 izay dia ny MP tena ialana tsiny indrindra tompoko fa tena mbola tsy afaka namarina tsirairay aho fa tena nahazo be dia be ny ao amin'ny pageny alefa barea koa tonga avy avao amin'ny bureau fa efa angamba no organisation kely eo fandraisana le membre vaovao fa tena mbola betsaka ny lalana hodiavintsika zany. Manarotritsika tiana amin'izay hoe ahoana ny raha te azo t-shirt ohatrany tony ny olona mbola misy ve ny fivarotana an'izay t-shirt izay ny sharpe sy ny sisa ny kaskety. Izay indrindra tena ialana tsiny tamin'ny zoma tena tamin'ny zomantsika zany vao tena taitra daholo le olona tonga tao amin'ny birao anay dia tao nisy naverina fotsiny fa efa miezaka miteny an'le fournisseur anay zahay hoe mba miezaka izay ihany satria ny association tena marina tsy hoantsika public ihany fa eo concours eo misy ireo grande magasin grande société zay manafatra anatin'le izy fa tsy omena tsiny tsingaka hatramin'ny voalohany zay alefa bary ahy efa niteny hoe ndao anohana fa zay zany efa natoko hoe zay niaraka tamin'io équipe ohatran'ny voalohany fantatray ny motivation personnel tsirairay an'ireo mpilalao ireo hoe hanao zavatra tsara ireo dia nanana fahatokisana izay dia tonga amin'izao tanjon'izao tsika ary za matokisonareo ana fa mbola vita lasa lavitra tsika fa le miteny betsaka moa tsy dia atao loatra fa aleo no ataony tsirairay. Teo ihany koa hoe ireny ekipa ireo olona mandravitra ny ekipantsika ireo ihany koa dia ireo tsara indrindra tany amin'izay toerana nisy azy tany avokoa. Ie ny mpilalao antsika tsirairay ireo meilleur joueur any amin'ny club any tsirairay afa-tsy laza afa-tsy Melvin tsika meilleur gardien ny Matrigue i Bolide meilleur joueur ny Paris FC i Carolus meilleur buteur ny Aladala ny Arabie Saoudite i izy koa izy ty i Amada meilleur joueur ny El Makassa tena izy daholo ireo tena izy ireo. Mbola maro be ny zavatra ifampiresana miaraka amin'ity eto mahakasika an'izay tingana ny lalovan'ny Paris do Madagasikara zay nanomboka tany amin'ny fanitsanana ka hatrany amin'ny izao kanina izao be da be ny mbola resantsika sy ny mbola ho avy ihany koa mbola resantsika eto zany aza tiana ihany koa lalao amin'ny page Facebook-ny TVFM zay azahoanareo an'ireto pakana letchi citrus ireto zay ho zaraina amin'ny olona ray ny paka ray dia olona ray paka ray zany hoe olona roa zany ho sareny androany raha mahavaly ny fanontaniana fotsiny ianao amin'ny page Facebook-ny TVFM ao le fanontaniana manao hoe misy firy ny tsiro caprice
am'izao tsika miteny zao misy 10 ve misy 4 ve misy 9 ve raha am'ireo nefa ny valiny marina de le façon safidinao de aza dimy manao j'aime amin'ny page Facebook ny Kolo TV FM ao anaty zava mbola misy azo isotroana azy io reo endrasana matitra amin'ny ampavalidalana zay iatrian'ny Madagasikara. Tsara ihany manao marika am'le resaka tsiron'le caprice io resaka koa fa tsy baolina ny litchi sy citrus ny tambatra anankiray so de eritreretinareo hoe anankiroa zay zavatra zay fa anankiray zava-pisotro tsiro anankiray zany natambatra ireo tsiro ireo ao anatina zava-pisotro anankiray vokatra caprice. Marina zany inaraka araky ny fizotrin'ny fandarina ihany koa dia misy ny atao hoe feon-kitana eto ka tonga dia varosika ary ao anatin'ny feon-kitana miaraka amin'ny orange. Orange. Alefa zay feon-kitana izay dia mitondra resadresaka ho an'ny Bélier no anomboantsika azy ny loko mety amin'ny sery Bélier ho amin'ny tiany ity dia ny loko volondavenona. Ny cancer kosa izay no mifanentana amin'ny Bélier ary ny safito no isa anambonanao amin'ny anio. Onon-kitana aza miala amin'ny lalana sy fanaovan-javatra efa nahazatra anao ianao ry Bélier. Manaraka ho an'ny taureau ny loko volondavenona foana ihany koa no mety ho an'ny taureau ny poisson no mifanentana aminao ny isa 7 ary ny 7 izay ny isa mety ho an'ny taureau onon-kitana hoe rehefa mindrana ony dia mahaiza ihany koa mba mamerina ry taureau. Gémeaux ny loko volomboasary no mety ny Gémeaux no mifanentana amin'ny Gémeaux ny isa ray sy ny roa ireo ny isa anambonanao. Tsy manam-potoana betsaka ianao anio ka alaminy mialony zavatra rehetra ry Gémeaux. Cancer ny loko mavo no mety ho an'ny cancer ny scorpion no mifanentana amin'ny ny isa valo sy ny fito no isa mety ho an'ny cancer. Afa-toy ny saina fa aza manaiky reberebe ny hafa ianao ry cancer. Lion volomparasy loko mety ho an'ny lion ny sagittaire no mifanentana aminao ny isa 5 sy ny 7 kosa izay ny isa mety ho an'ny lion raha misalasala manontany olona ry lion. Vierge mavo loko mety ho an'ny vierge ny sagittaire no mifanentana aminao ny isa 3 ny isa mety ho an'ny vierge. Aleondry vierge very tsikarakambola toy izay very tsikarakarapia-vanane. Balance ny mavokely ny loko mety ny balance toanao no mifanentana aminao 7 kosa no isa nambona ny balance ao amin'ny tiano ity atokisiny namana mpiara-miasa ary balance amin'ny fanapahan-kevitra tokony horaisiny. Scorpion volontany loko mety ho an'ny scorpion ny capricorne kosa no mifanentana aminao ny isa 4 sy ny 7 no isa mety ho an'ny scorpion. Onon-kitana tsy ilaina ary scorpion manambony tena ary ataovy ampahanginana ny zavatra atao. Ho an'ny sagittaire zao dia ny loko mena no mety ny cancer no mifanentana amin'ny sagittaire ny isa 4 kosa ny isa mety aminao izay maharitra ho ny vadin'andriana ary sagittaire fa aza manama. Manaraka ho an'ny capricorne ny loko manga no mety ny verseau no mifanentana amin'ny ny isa ray ary ny 7 izay ny isa mety ho an'ny capricorne. Kolokoloa ny vatana sy ny endrika fa hitondra be ho anao zany amin'ny tiano ity ry capricorne. Verseau ny manga no mety aminao fa somary tanora kosa ny Gémeaux no mifanentana amin'ny verseau ny isa 2 ary ny 4 izay ny isa mety ho an'ny verseau aza manao sofapa noho ny verseau ary farany ho an'ny poisson dia ny loko volontany mety ny balance no mifanentana amin'ny poisson ny isa 9 no anambonanao ioto ny vokatra ny natao ianao anio aro tsara zany ry poisson. Izay ny feon-kitantsika tamin'ity alatsinainy ity mirary tontolo andro mahafinaritra ho anareo rehetra ny tenanay. Mahafinaritra ny masery zao Dida Montero raha ohatra ka hoe averina jerena kely ilay izy teto fa aloha averintsika ho alefa mihitsy mba hiarahany rehetra hijery le hoe tatakinona ny fean'iny lalao kely omaly iny nisy ihany koa nge ny baolina mbasaika matin'ny zala Nigérian fa zany hoe mazana loatra ihany koa Adrien ka dia azony Adrien daholo zay lalan'ny baolina ary hitany daholo avokoa daholo zarentsika ao anatin'ity vidéo ty.
Ary ny veriko fandefa baolina 90 minutes ianao ry didy Zany a. Mbola iarako amin'ny tompo station zany. Dia ahoana tiana? Iny lalao iny a tena zay betsaka ho an'ny mpandinika eran'izao tontolo izao tsy nanampohany vokatra iny hoe Madagasikara vita exploit be ohatr'ireny a fa saingy hoe tsika manana ny ambition tsika eo koa ireo mpilalao manana ny ambition hoe ho vitan'io a dia zay hoe rehefa manam-pinoana ianao dia mavita mamindra manazera ny ngeza e. Nigeria zany nefa taro fa mondialiste reny tena tsy moramora e. Ary tena reny mihitsy ny ekipa Nigeria Tena reny izy reny tao daholo ny enjana rehetrarehetra sy nandrafitra ny ekipany hatramin'izay a ary iny lalao iny kory tsy hoe maivana sanatria Nigeria voalohany indrindra atao ihany le hoe ezaka hitazona ny laharana voalohany ao anatin'ny poule izy a iny azala dia efa lasika voalohany sy faharoa foana e fa saingy hoe izy niezaka foana hitady an'le voalohany any atin'ny poule satria zay voalohany eo manko a mitady troisième any amin'ny groupe hafa meilleur troisième zany hoe tsy azo any le hoe croisement ABCD amin'ity 24 équipe ety fa amin'ny meilleur troisième zany hoe tsika zany zao miandry ny meilleur troisième ao amin'ny A, C, D meilleur troisième mihitsy. Dia tsy le atsapaka fa zay tena meilleur troisième meilleur zany no andeha io. Eo zany no eo amintsika. Ny vondrona zao efa ao RDC. Tsy efa izy zao meilleur troisième ny vondrona. Le meilleur troisième azavaiko kely misy groupe maromaro reo. Tsy hoe meilleur troisième amin'izy rehetrarehetra ao dia ho tafiakatra 8e daholo fa misy fahatelo misy troisième daholo groupe rehetrarehetra reo a dia zay ambony point indrindra no eo amintsika amin'ireo poule A, B, C, D reo dia tsika zany miandry meilleur troisième amin'ny A, C, D a na tsika mety eo ana RDC soit tsika eo ana Kenya soit tsika eo ana Côte d'Ivoire raha na Afrique du Sud moa zany mbola endrasana io a dia andro antsika mety afantatra an'izay fa nizaniza zany eo ana amintsika eo a tsika tsy matahotra tsony io tsika zany taloha tsika ny problème antsika le hoe anao CAN ohatr'izao fa mais pourquoi pas gagner la CAN satria impossible ne pas barrer indray moa filazan'ny commentateur zao efa matoky tsika e zay hoe manana finatra farany. Tsy azo tsy tantaranareo an'ity zavatra hitako atao Facebook ity fa Facebook any ampitan-dranomasina any izy ity pejiny France Football dia zao ny titre ngeza be eo amin-drareo Madagascar hoy izy c'est le Brésil. Zay mihitsy pare asile. Eo koa mibetsaka ny site tany ivelany tany hoe fitambaran'izany Paris zany ve tsy hoe Barcelone sy Real de Madrid nisy nanao an'izay mihitsy ny malagasy be da be mipartage an'izay sary izay a e misy blague maromaro ihany koa tao amin'ny page Facebook ny alefa Paris eo alefantsika any rehefa avy eo fa tao anatin'izay dingana lalovan'ny Paris zay de Madagasikara tao anatin'ny match anankitelo nalovany iny fanandrana tamin'ny Guinée izy fanandrana tamin'ny Burundi izy ary ny fanandrana tamin'ny Nigeria no maly hitantsika ny rehetra nahita an'iny avokoa mbola azontsika avokoa ny meilleur joueur. Ie zay le misy sary anao Erika azontsika izy a zay le mahatonga amin'ny teny hoe le teniko teo hoe ireo mpilalao antsika ireo tena meilleur joueur any amin'ny mpilalao tsirairay a dia hita izy meilleur joueur any club misy an'ireo kory tsy le mbola hoe meilleur joueur Ligue 1 sanatria Thomas Fontaine ao amin'ny Ligue 1 ao zay mikitikitika azy a amin'izao ireo club goavan'ireo dia naseho an'izy anaty lalao hoe meilleur joueur koa izy aty amin'ny compétition satria aty mitovy daholo rehetrarehetra tsisy hoe meilleur joueur amin'ny Ligue 1 na Premier League ary anatin'ny compétition ohatran'izao a fa aty ny tena atao izy zany tena meilleur 3 match tsika 3 hommes du match. Marina fa hoe meilleur joueur dia mahazo an'iny trophée iny tsara fa anisan'le azoko atao hoe meilleur ihany koa zao ilalaina bolide. Le fomba namonoany an'le baolina voalohany ino moa zany ny baolina voalohany tamin'ny Nigeria iny maty ny lalaina voalohany tao anatin'ny CAN maty intelligemment zay no ahitana ny professionnel anatin'ny grand match satria reny zao raha ohatra hoe
hoe mpilalao tsy mahatsianina tena hoe taitaitra anatin'ireny possible tsy ho faty reny na ohatra échappé ohatran'ireny fa tena hoe namitaka azony teo amin'ilay défense ilay izy zany anticipeny a mbola navita namitaka gardien izy a calme naminona azy pitra baolina fa jerevy tsara nge rehefa nivoraka amin'izay ry nigérian dia zay baolina rehetra nidakany devant but dia fahoany avokoa nentina tamin'ny fo fa tsy nentina tamin'ny saina nanomboka naka confiance zany tsika tao anatin'ilay izy nisy fotoantsika hoe azontsika ty migérer an'ity match ity a dia tena koropaka na ny défense atsika omaly tena hoe calme navita nrehetrarehetra afaka fitaintaina antsika tao aorianan'iny baolina matin'ny lalaina iny satria sady dia efa tsara ny famonoany lalaina le izy a no afaka amin'izay aloha le fitaintainana hoe eo aloha tsika dia afaka hoe milalao indray alohany a hoe ahoanana ny lalaovana an'ity baolina ity nefa ny zavatra hita teny ambony terrain tena mbola tao anatin'ny fiazana daholo ny ekipa malagasy ary tsy navelan'ny tarika baolina ela be ny ekipa nigérian ahoana indray zay fiovana be zay tamin'ny endriky ny filalaovana matcha tamin'ny malagasy raha ny tamin'ny fanandrana tamin'ny guinée mantsy mbola niezaky ny te hamono baolina daholo avokoa ny rehetra ary nafaty baolina anisy tamin'ny guinée sy carolus teo indray tamin'ny burundi efa novaina le lesoko nesorony carolus a dia namono baolina i marco tao anatin'iny amin'izay nefany a tena niezaky nanao sasy daholo izy rehetrarehetra ie tao amin'ny io araky ny tenin'ny mpanazatra hoe izy je veux faire jouer les meilleurs ozy izy tsika tao anatin'ny 3 match tsy nanova tao anzy titulaire mihitsy tsika tena reny foana ny atramin'ny farany hoe menimena sendra mba reraka indrisy moa nisy any tanteraka hoe fa nahazo carton jaune anankiroa zy mipalahelo any Marco tsy afaka anao ilalao izy amin'ny 8e de finale fa misy mahasolo azy tsara mihitsy eo ka fa iny le hoe tactique amin'ny mpanazatra iny a eo foana averiko hoe tsika aoka tsika tsy hipetraka amin'ny toeran'ny mpanazatra fa hainy mpanazatra ny ataony tena hainy io a ary omaly tsika tena hoe nampiasa le hoe la meilleure défense c'est l'attaque tsika akory tsy niaro tena hoe nahazo ale début dia apiditra défense be début niditra sanatria fa tena tsika raha niezaky ny atako foana mihitsy a ary tena mitoko mitsinjana tamin'iny roaotra iny ny baolina iny fa saingy hoe nijana tamin'izy tena izy Carolus satria tao efa miandry ao amin'ny pied gauche izy amin'ny reprise à la volée dia nisy anankiray pied gauche nofaneva zany raha azo tsy azo atao ininona fa tena fa za koa mahita hoe zavatra tsikahatra hoe le izy koa arakaraky ny lentan'le adversaire koa mampiakatra ny lentantsika hoe Nigéria zao iny nanao amintsika dia ohatrany hoe niakatra tamin'izay ihany koa ny lentantsika ohatrany miarakaraky ny adversaire na hoatsika ny tena izy ihany koa Dortsika to dia atao zao ny Egypte tena za mihitsy ka io ny le hoe ny adversaire anao meilleur anao dia zay le miezaka amin'ny surpassé zay le hoe moralement zany le mpilalao atsika tena hoe hiezaka hitroatra nreto hoe reto mahavita ohatran'izao tsika koa mahavita koa tsika dia tena reny izy reny hoe tena izy angano tsy ho faly amin'ireny ary tena zao tontolo zao tena gaga tena gaga tena hoe malitsika nahazo fahaleovan-tena zany tena zay tena tamin'ny fetiny enina amby roapolo jona tsy mifaly ohatran'ireny arabe fa omaly tena maly a ohatra ny enina ao avany amin'ny sisiny any mihitsy ny feo tonga ahoana moa tenena fahaleovan-tena ny asika omaly fahaleovan-tena ny baolina kitsaka iny asika omaly satria tena naleo tena tanteraka amin'izay ny ekipa amin'ny malagasy ary tena navitana mpianatra nanitsy an'izany ekipa ny Nigéria zany hoe tena hoe ary rehetrarehetra mihitsy no miovitrovotra matahotra rehefa eo na Madagasikara satria hoe zay mihitsy tsapozina mihitsy tsika zany le hoe ekipe surprise tao anatin'le izy hoan'ny zareo vahiny tsika surprise fa tena misy le zareo nanao commentaire avy iny aloha tena misy am'tay misy hoe tsy fantatra avieza moa zany ianona zao mbola tsy fantatra hoe avieza ny anona fa dia zao nataony tena fantatra tsara izy manombokarika ny olona mihitsy hoa iny mahafinaritra ka mbola mitsoy ny resadresaka rehefa efa zao sy natonga vatra kely aloha sady nona ny lalao atsika any amin'ny page Facebook ihany zay azahoana ho an'ireto lo ireto paka na caprice ireto izy trona jus tsika tsy mila jus de papaye tsony fa jus de caprice dia mety tsara mihitsy le jus citrus dia efa mety tsara mihitsy fantaniana dia misy firy ireo jus amin'ny caprice zany misy taontsika efa niaraka ny lalao tamin'ny caprice colara tadidinareo dia efa antany saintsika
mitsika ombeniombeny zay zao dia efa sy pamparatsy tao anatin'ny kajikazinao dia izy zany caprice cola ka dia efa li hoe firy no isan'izay vokatra anatin'ny caprice izay dia hojerentsika rehefa avy eo izy anao azan'izay paka izay doka varitra ry aloha. Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakaranay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne. www.leaderprice.mg. Cassia's Beauté révèle votre beauté. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmin. Fusion, plus que des cadeaux. CF Moto vous présente la NK250, un concentré de technologie né du savoir-faire du groupe KTM et Husqvarna. Bénéficiant de l'homologation Euro 4, la NK250 est moderne, légère, maniable, puissante et économique. Avec sa motorisation de 250 cc, elle est la campagne idéale pour vos déplacements urbains et extra-urbains. Le tout à un tarif très accessible. La NK250 est disponible chez Motorstore à l'Arby et auprès de ses réseaux de partenaires. 3 bonnes raisons de choisir le meilleur. Des professionnels à votre écoute. Sanifère. Du choix, des nouveautés pour tous les budgets. Sanifère. L'envie d'avoir le meilleur. Sanifère, le meilleur. Sanifère, le meilleur. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Le football est un sport qui se joue avec un ballon d'une circonférence de 70 cm, des chaussures à crampons, 2 équipes de 11 joueurs, sur un terrain recouvert de gazon. Bref, le foot, c'est un sport qui se joue avec un ballon. Il n'y a pas qu'un football, il n'y a pas qu'une façon de s'en rapprocher. Orange. Afakely, sosina telo ny droka tsara. Tsy miparitaka, hidiny mihitatra. Malefaka sady manchery. Ny akora malefaka sy manitra ho aminy dia iarovana ny hoditry ny zanako. Couche slippers, couche atokisako. Manandanja lehibe ny tsika. Ny dentifrice spécial dia misy ireo singa natoraly ahafahana miaro ny nifinao. Mahasalama, manafotsy ary manamafy ny nifinao ny dentifrice spécial.
dentifrice spécial misy karazany roa herbal sy triple action amin'ny habeny 10 grama sy 10 grama efa miaraka amin'ny borosy-nify. Dentifrice spécial toujours le meilleur. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Mety ho an'ny olona rehetra. Manana zony ankizy rehetra maneran-tany. Mila reny salama izy ary fitsaboana raha marary. Mila kopia naterana izy ahafahany mianatra, mifidy sy mitaky ny zoany tratra izay. Mila misakafo, misitraka raha misotro madio ary mitafy. Mila olona pia, mila fanabeazana ara-tsaina sy ara-batana. Mila fotoana sy toerana ahafahany milalao. Tokony sitraka foto-drafitrasa toy ny sekoly koa ny ankizy. Ilainy ihany koa ny misitraka tontolo iainana madio, ny miaina ao anaty fandriampahalemana. Tsy maintsy arovana amin'ny herisetra ny zaza, arovana amin'ny fanararaotana samihafa ary tsy azo atao fitaovana hitadiavam-bola. Tsy maintsy arovana amin'ny fanambadiana sy fitondrana voaka diso aloloatra. Tsy maintsy arovana amin'ny loza voajanahary ihany koa. Tokony hanan-tena ho avy mamiratra ny ankizy tsirairay avy. Adiditsika rehetra ny manan-tanteraka izany. Tadidio, manana zony ankizy ka atao. Manzacar by Annick Beauté. Votre coiffure mobile pour tout type d'événement, disponible à tout moment. Pour tout déplacement, n'importe où, rien que pour vous. Annick Beauté, notre secret. Citrus, gas tropical. Vokarin orinasa Star. Tafaverina ihany izahay amin'izao izao mbola izay ihany mintsy mbola manao remplaçant foana tsy haiko mani. Lasa tiako be ho any ny fidirana iny hoa za zao mieritreritra be hoe iny ka zay vao azoko le hitanareo le sentiment le boy kely reny rehefa le avy mijery baolina ohatr'izany ry tiana dia za ihany dia manao le fihetsiny dia za zany zao le miditra iny ohatra ny tiako be le aloha aoka za dia miditra dia atiako ny caméra le mahafinaritra hoe tena reny hoe anatin'ny fitanentanana daholo reny dia te imiter an'le mpilalao tsirairay na ny ankizy na ny olon-dehibe amin'izao. Eny fa na tsy mpanaraka foty hatramin'izay ary lasa manaraka foty amin'izao. Tena za mihitsy hoe misy ohatran'ireny le gasy hoe manana fahaizana ohatran'ireny le gasy dia tena tiavy fa atsika io hoe tsika amin'izao no dia za zao mino fa hitombo ny vehivavy micomprendre hoe ohatr'izao rehefa le mijery baolina. Zany mihitsy tena mitombo mahay moa efa nisy foana mpanaraka hatramin'izay fa ngamba tsy le bogosity any zalatsony jerena fa le fahaizany baolina sisa mitatsika. Ireto any misy sara aloha mahakasika amin'ny bare zay ihany alefatsika ao le hoe groupe B tafiakatra antsika aloha zany amin'ny salanisa inq 7 point ngeza loatra izy zany 7 point ny salanisantsika zay itsika zany no leader ao anatin'ny groupe B moa zany plus 3 ny point ny inq Nigéria faharoa amin'ny salanisa 6 point ary Guinée 4 point dia Burundi moa zany iny efa raraka tanteraka moins 4 ny ao mivondrona A kosa dia misy an'ny Égypte raha tsy diso 9 point ny Égypte oui naresy foana izy 9 point izy amin'izao plus 5 izy zao point manaraka zao Ouganda zay amin'ny 4 point ary Congo RDC moa zany 3 point Zimbabwe 1 point efa anisany mihitsana ihany koa zany groupe izany ao amin'ny vondrona C zao Algérie anisany 6 point
dia aloha tsy teneniko fa Sénégal aloha faharoa zany e Sénégal faharoa mety anisan'ny ifanandrina amintsika koa tsy ho ela zany Sénégal zany ry tiana engane ka any amin'ny manasa dalana any tsika vao eo amin'ny Sénégal igane groupe D dia misy ny Maroc 6 points a Côte d'Ivoire ny manaraka azy eo 3 points ary ny groupe E dia misy ny Mali koa anisan'ny enjana tena enjany Mali fa raha reny filalaovany reny fanatsahana amintsika ihany a fa ny tena hitako hoe tena mavo zany hatreto a zareo Maghrebiana ny Egypte reny zany zao ny Algérie Maroc koa misy eo ihany koa Maroc Cameroun ihany koa amin'ny groupe F dia izy ny leader fa ny 4 points izy raha reny koa filalaovan'ny Cameroun mbola tsy atahorantsika firy io arakaraka ny intensité an'ny lalao tsara ihany io fa amin'izao ny hoe tsisy tsony le hoe grande équipe sy hoe équipe petite équipe fa mitovy daholo le tamin'ny mpilalao hoe tena zay io zany collectivité foana ny compte anaty match ohatran'ireny anatin'ny équipe ohatran'io a rehefa mipetraka tsara le collectivité a dia mety ho azy ny rehetrarehetra hoe firaisan-tsaina amin'ny mpilalao manaraka ny consigne ampanazatra mety ho azy nantseritrerety ny tranga reny mitranga reny zay ny tena marina tena hitan'ny zareo nampijery baolina zareo nandalina le maly mihitsy ary zay hoe tena hoe miara-mirona mihitsy le malagasy na eo ampilalovaneo na hatrany amin'ny vodilary na hatrany aloha le eo ampovoan'ny kianja tena miaraka tsara mihitsy hoe mihitsy samy makao azy fa tena hita hoe reto zareo dia reto indray zareo miaraka foana ka zay indrindra le izy satria io ary ny eo araky ny zavatra nitrangatra amin'izay hoe ny mpanazatra mametraka ny ataony hoe zao ny taktika tetika adietina ampilalaovana ny ekipany fa tamin'ny lalao anankitelo nitranga tsy nanova 11 titulaire sika ho araka ny teniko teo fa ny firafitra ny problème antsika tena match voalohany ataoko hoe faharoa koa nisy somary lesoka kely nefa tsy novainy zay défenseur tsy novainy fa reo ihany fa nampiasainy technique zao ndray ampiarina dia tafitany amin'ilay mpilalao le izy dia reo tsara na couverture na nina malitsika tsy nanana fahasahiranana tamin'ny resaka vodilary antsika omaly tena nety daholo mihitsy tsarovy amin'ny zoma ho avy zao no tonga dia efa nomboka indray ny 8e de finale zay ny vondrona B no anokatra zany amin'ny stade n'Alexandrie ny première ao amin'ny vondrona D no ifanandrina meilleur 3e ao amin'ny vondrona B na E na F amin'ny zoma io ihany koa dia misy match anankiroa zany mazava ho azy dia ny vondrona A ihany koa ny 2e amin'ny groupe amin'ny vondrona A ny fanitsana amin'ny 2e amin'ny vondrona C ny sabotsy indray dia ny 2e amin'ny vondrona B no ifanandrina amin'ny 2e amin'ny vondrona F zany hoe ny mety ifanandrina amin'ny ry Cameroun zany ry Nigeria amin'ny fotoana io baolina be koa zany baolina be koa zany ny sabotsy ihany dia misy ny voalohany amin'ny vondrona A ny fanitsana amin'ny meilleur 3e amin'ny groupe A na C na D ny E zafady indrindra dia ny alady no nandraisantsika anjara moa zany zay andrasany marainy koa mbola ao amin'ny stade n'Alexandrie ary manambona antsika mihitsy stade io dia ny Madagasikara mety ifanandrina amin'ny meilleur 3e amin'ny vondrona A na vondrona C na vondrona D efa niteny antsika teo ihany moa zany hoe ray amin'ny RDC zany na ry Afrique du Sud na ry Kenya ray amin'ireo moa zany ifanandrina amintsika amin'io zay indrindra eka dia mbola be da be ny zavatra fampiresana fa mity ihany ny fiarahana aloha dia ny hiditra ao anatin'izy anam-pandana pourquoi Orange. Iza moa le manana 9 tempoint ny Egypte Egypte ihany manana 9 points dia tsika ny manaraka azy satria tsika 7 points ambony indrindra manaraka ny Egypte 6 points ny manaraka antsika eo sika zay rehefa mba be vava amin'isy amilay efa torobe demba ok iny zay ka tsika ny manaraka ny Egypte ny ambony point indrindra zay indrindra sy ndao ary pourquoi amin'izay ty pourquoi ty ohatrany hoe satsa zany anao anazy satria tsy izy idiran'ny baolina mihitsy aleo mba asina fahalalana miala kely amin'ny baolina satria baolina efa ampahafantariny tianantsika eto ihany no makasikasika azy ny ekipantsika sy ny fandehan'ny lalao fa aleo zavatra hafa mihitsy indray no ianarana atao anatin'ny pourquoi fanontaniana aloha nipetraka voalohany dia hijery isika ireny boussole ireny inona zavatra mampiavaka amin'ny boussole manoro ny avaratra ka zay le fanontaniana androany fa maninona ireny boussole ireny no manoro hatrany ny avaratra fa maninona ny avaratra ny jerevana fa maninona makany
raha teo any atsimo asany dia taoko fanoatra amin'ny avaratra. Asa baolina ry ka satria zany hoe le cornera zany hoe raha maty avy aty zany hoe dia Maninona tsy maintsy makany amin'ny nord fa misy inona any amin'ny nord any fa any amin'ny sud koa ke mba mitovy amin'ny nord ihany satria samy misy pôle. mety misy resaka dita zao ny tokony mahany io mety misy resaka Ka magnétique misy io ka resaka magnétique aloha zay le hoe force boréale. Satria resaka misy le pôle le magnétique amin'ny resaka magnétique amin'io a dia iny rehefa le tratran'ny andremby anankiray dia lasa mifanohatra ny misamboaravara be io ka noho izany no le pôle nord dia ny magnétique an'io tsy maintsy any amin'ny pôle foana any amin'ny voalohany dia izay no anaovana le ety graduation fotsiny ange io ety amin'ny ivelany hoe nord hoe fa ny tena marina zany le izy a tsy maintsy manondro any amin'iny foana iny pôle n'iny andremby iny fa raha ohatra hoe mandeha amin'ny toerana be magnétique be na be misy magnétisme radiation be radioactivité be dia misaviritaka na dian'io be natoan'io zany zany saviritaka tsy mahita ny tsy misavaratra tsony io. Zany ndray taloha ny eritreritra hoe rehefa hita direction anetsinana zao dia mijery boussole dia ty zany ny est dia dafoka tena tsy maintsy nord izy ty zany. Fa iny konko dia mahita ny fivoahana foana tsy maintsy tavavoaka ny ala foana ianao rehefa mahalala an'iny satria na any amin'ny sud foana ary lalanao hoe tavavoaka foana ianao efa hoe iny aloha zany efa mahazatra hoe nord dia nord foana no tondrolo izy zay natao norme international angamba rehefa avy hoe aleo ny nord no atao aty amin'ity pôle an'le monty. Saotranao. Ngamba no fa zahoako azy fa tsy hoe zay tena marina. Ko nord ange efa nord foana iny e nord foana ka justement nord foana sud foana fa no le hoe izy manondra any amin'ny nord foana tsy manary mihitsy dia andao atao hoe aty mihitsy ny nord satria nord foana ny tiako tenena am'le graduation le noho ny boussole no atao hoe ndao aty ny nord fa nga iny tsy non tiako tenena le atao am'le boussole tiako tenena graduation le boussole afaka natao foana angeny aty suite. Aleo valiko ty zavatra ty io ka ela valio est foana any foana masoandro valiko ty valio ka sarotra be ka zara ngamba mivitenenana fa tena tato hoe solita le afarany le pourquoi ny afarany marina zay vao azoko ny soutenena ka zao inona moa zavatra fantatritsika amin'ny andremby fa mifampisintona ny andremby dia zay le izy ka ity bolabola tany izay misy atsika ity dia verina tahaky ny andremby ihany misy an'ilay pôle magnétique nord misy ihany koa ny pôle magnétique sud ka iny atsotsika hoe champ magnétique zay aloha zany iny terme technique anankiray iny dia marina mihitsy teo aloha dia marina le hoe champ magnétique ka io champ magnétique io dia mandehandeha makany avaratra dia makany atsimo mandehandeha makany avaratra makany atsimo mivezivezy kely zany io champ magnétique io ka hoy aho teny am-boalohany hoe ny andremby dia mifampisintona ao anatin'ny boussole zay ampiasaintsika io dia misy andremby kely dia kely ao anatiny ka hoy aho teo hoe ilay champ magnétique misy ny pôle magnétique nord mavesatra kokoa ny heriny any amin'ny nord dia mifampisintona zany ilay andremby ao amin'ilay boussole sy ny champ magnétique nord dia izay no mahatonga an'ilay boussole manoratra ny any amin'ny faritra avaratra satria zay le izy hoe mifampisintona le andremby ato amin'ny tany sy ao anatin'ilay boussole anao iny any amin'ny avaratra foana zay fotsiny any. Fa io tena zava-doza misy rehefa le hoe ny ambony avion satria mampiasa an'io avokoa ny olona tatsambona ny olona ny ambony abakabaka rehetrarehetra mampiasa an'io nefa hijery ny avaratra sy ny atsimo sy ny andrefana sy ny atsinanana ka misamboaravara io rehefa andalovan'izay champ magnétique somary matevina be tampoka zany na éruption na volcan na ny nuage be loatra reny rahona be reny ary dia efa mampisamboaravara an'io satria efa misy champ magnétique hafa indray no mahazo anazy ka noho izany io indraindray manary ihany. Ao amin'ny noyau externe moa zany tena misy an'izay magnétisme resahantsika eto izay izay fifampisintomana eo amin'ny andremby ny boussole sy ny tany izay any amin'ny faritra avaratra hoy aho teo no tena mavesa-danja sy voasintona kokoa dia izay mahatonga ny boussole antsika manoratra ny faritra avaratra tsy teny terme technique be dia be fa ndrao dia tsy hipetraka ao anatin'ny saina fa zay aloha zany ny tena base zay zany tena
tena fototra iangany resaka boussole sy ny fanorony antsika hoe any varatra foana izay ny antony ao anatin'ny boussole antsika io dia misy andremby tahaka ny ao amin'ny tany zay. Eny ariko dia misaotra ny Gaël tao anatin'izay fa dia nampahafantatro zavatra ianao tao anatin'io fa seka isolita marina tokoa valiny nefa tonga eto ihany koa ny gazety zay manambara antsika ny vaovao misongadina amin'ity anio ity sy ny farany herinandro teo ka dia hofantarintsika izany ao aoriana reto fefamantarana reto Orange miaraka amin'ny feo gazety. Orange. Ny gazety voafaritra no anomboantsika azy eto amin'ny pejy voalohany CAN 2019 nanoratra tantara vaovao ho an'ny baolina kitra ny bare. Fifandonana tany Betroka adalo 5 maty trano telo may omby 780 tafaverina. Manamboninahitra iray voasazy noho ny fifanosehana tetsy Mahamasina. Lehilahy nanolana ny zanadravavim-badiny ny tarazoka roa volana tao amin'ny polisy ny raharaha. Fizaliana rano any Antsiranana manao antso avo amin'ny praiminisitra Joseline Maxime. Beloha sy Tsiombe no toloran'ny filoha foto-drafitr'asa Amatsirano fisotro madio. Erisetra amin'ny ankizy sy ny vehivavy nanampy ireo tanora tao Toliara i Mialy Rajoelina. La vérité. CAN 2019, les barrés, encore tout se passe en 8e de finale. Ao amin'ny pejy fahatelo ambin'ny folo sy ny pejy fahina ambin'ny folo. Population du Grand Sud, enfin de l'eau à portée de main. Ao amin'ny pejy fahatelo. Cybercriminalité, Facebook livrera désormais l'IP des auteurs à la justice. Ao amin'ny pejy faharoa misy ny andinindininy zay. Inona ny vaovao? CAN 2020 tratrany fanamby hiatrika ampavalon-dalana isika ao amin'ny pejy fahavalo. Ho foana ny Kereany Androy vita ny fitondram-panjakana ny fantsona lehibe mamantsy raha no fisotro madio ao amin'ny pejy fahaefatra ny misy an'izay. Fifandonana tany Ivao olona 10 maty trano telo may omby 780 sy 300 tafaverina. Ady amin'ny erisetra no toloran-dramatoa Miala Rajoelina fitaovana ny polisy vavy tao Toliara. Flora Rajoelina mankasitraka ny bare manokana ao amin'ny pejy fahavalo misy ny andinindinizay. Fifanosehana teny Mahamasina manamboninahitra iray voasazy. Mandry tsara mpitandro filaminana efatra voatifitra ny dahalo ao amin'ny pejy fafito ny gazety Inona ny vaovao. Free News. Coupe d'Afrique des Nations 2019, les barrés sur rouleau compresseur ao amin'ny pejy faharoa. Lutte contre le kéré dans le sud, le président Rajoelina renforce les adductions d'eau. Ao amin'ny pejy fahatelo gazety Free News no ahitanao ny andinindinizay. Anosy zato ateratany karana nalain'jiolahy lasa ny vola be 20 tapitrisa ariary ao amin'ny pejy fahaenina. Anosy sy Androy dahalo 10 lavin'ny zandary iray azo sambobelona. Les nouvelles anuisatsika azy. CAN 2019, les barrés en 8e et avec la manière ao amin'ny pejy fafolo. Ordonnance sur le recouvrement des avoirs illicites, feu vert pour le système anti-corruption. Android de l'eau potable pour 40 000 personnes. Corée du Nord, Trump écrit l'histoire avec quelques pas. Sport en panorama, 3e titre pour les maquis féminins. Bousculade à Mahamasina, un colonel de la gendarmerie sanctionné. Assemblée nationale, le pôle présidentiel s'assure de sa majorité. Manaraka midi Madagascar, CAN 2019, les barrés en 8e de finale, explosion de joie populaire ao amin'ny pejy fahatelo ambin'ny folo. Fianaratsoa fivarotana fito voaroba lehilahy lehibe iray maty voatifitra. RN1, moto nidona tamin'ny sprinter olona iray maty. Conflit entre forces de l'ordre, un militaire blessé par un gendarme. Bien mal acquis, mise en place d'une agence de confiscation au omnipédi à Farou. Andrazoe, la réhabilitation de la RN 13. Taratra maranantsika azy ary. CAN 2020 miorory Afrika no tontolon'ny bare ny Nigériane. Ny soratra eo amin'ny tantaran'ny kitra afrikanina no mitsaniny ny bare tamin'ny roa no aotra ny voromahery Nigériane eo amin'ny CAN tanterahana any Egypte. Afaliana, orakoraka, bal populaire, afomanga, bapampa, nameno tanàna, miakatra amin'ny dingana manaraka ny ekipa pirenena malagasy ao amin'ny pejy fahatelo no anoizanao izay.
ary oui 2019 mbola mpanjakany ranomasimbe indiana ny maki vehivavy akony 4 jona Toamasina olona 2 maty 7 na hiditra hôpitaly fifanosehana Tetsimamasinana kolonely iray voasasy na findratoerana lidina ifotony tany androiny flo azo rano amin'ny vidiny mirary ny any Belosy Tsiombe ary farany filakevitry ny minisitra Wenjehina sy takina ny fananana na vola tsy mazava ao amin'ny pejy 12 no misy ny andinjin'izay vita tompoko ny fiangazety tamin'izao alatsinainy fa voalohany volana Jolay izao ya sotranao mbola misy ny fisarihana zay jerentsika rehefa hoe izy indray no tsara vitana azo anreto pakina caprice lechi ireto lechi citrus moa zany raha ny filazana azy de fantanina tsotra kely fotsiny no antanina aminareo de hoe misy firy ny tsirony caprice misy enina ave misy 5 sa misy 4 ray amreo any valmarina satria no manao share amin'ny page Facebook Ngolo TV FM de azonao ireto fanomezana avy aty aminay reto olona ray isaky ny paky anankiray moa zany 1 litre et demi ny asingan'iray amreo zany hoe misy an'iray roa telo efatra anankienina ny ao anatin'ny paky raika noho izany tsy ho lany vetivetika tsy ho lany moramora fa endrasy baolina milahady koa fa sao de mirobaroba eo anareo zay mahazo fa mila lova miaraka aminay de azonao io paky io Zaho angataka hira andefa hira mihitsy moa zany aho sady nosinosta ihany koa izy ity no entintsika iaraha mifaly amin'izao latsinainy izao hira iarahana amin'ny Njakatiana ina nga tokony alefa any Egypte tany tokony alefa any Egypte tany le zay fotsiny fa tsy asila le de tonga de mioraka daholo ny olona de amizay koa malasa mety manana ny ekiziany tsy mandeha natsitsitsika tsika maty fa resantsika foana ihany ka Ampiakaro Asandrato Falefa malagasy atsika rolahe Falefa malagasy atsika leroa Lerabo afagasy atsika labe Falefa gasy zala Lerabo afa malagasy atsia Falefa malagasy yanao rakie Lerabo afagasy anao drako Falefa gasy Lavaragi tantara miratsy siny tsara fa io gasikara Nianaranao tsy lova fa io no efa lova kataovy sova Misy agnefa ambadikany ireo zay tsy mba manantany Tianao anefizany ino koa raha ilainao Manany anao gasikarany anao malagasy manaranao Ino mihitsy anaranao ina malagasy anao Tiginako izay mampandriwa ary izay fedentsia Falefa malagasy atsika rolahe Falefa malagasy atsika leroa Lerabo afagasy atsika labe Falefa gasy zala Lerabo afa malagasy atsia Falefa malagasy yanao rakie Lerabo afagasy anao drako Falefa gasy Lavaragi tantara miratsy siny tsara fa io gasikara Nianaranao tsy lova fa io no efa lova kataovy sova Misy agnefa ambadikany ireo zay tsy mba manantany Tianao anefizany ino koa raha ilainao Manany anao gasikarany anao malagasy manaranao